Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary ilay tantara nosoratan'i Landry Steven, nampitondrainy ny lohateny hoe Diso aoriana. Novelomin'i Salohy, Tovo, Joe ary Ainasoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambilolona. Studio Ny Prod. Alina sahady ity ny andro marina. Tena mitady kivy ihany za amin'ity fodiana alina isan'andro ity ka. Aiza ve rangahy dia efa ho herinandro mahery izay nivezivezy nitady asa teto amin'ny ville teto foana fa tena tsy ahitana mangirana e! Tsisy vokany daholo. Ny orinasa efa nametrahana antontan-taratasy daholo. Ny tena anefa mba manana bac plus deux ihany. Ny orinasa amin'izao koa moa tena manahirana ka. Ianao mitady asa indray ity no asainy mandoa vola. Tsy te hieritreritra an'izany aloha za fa aleoko miditra an-trano ka. Sady efa tonga koa aho ity. Ody ô! Voay akia za ry voary a! Voary a! Feno ihany e! Ary fa atao taraiky be lesy a! Hum. Mandrosoa aloha e! Ieny e! Fa tena henjana be akia e! Zao vao tonga e! Ao aloha midira fa efa alina be koa ity ny androko. Ka nanao ahoana ny dian'lah tany? Mba efa nahitana vokany ihany ve? Hum. Tena mitady ho kivy za akia ry Voary e! Fa ahoana e? Hum, ohatran'ny isan'andro ihany e! Nandamoaka hatrany izay naleha rehetrarehetra. Zany ve? Courage lesy malala a! Tsy maintsy e! Za koa ity mbola mavesatra fa raha tsy izany mba niara-nifanampy tamin'lah koa. Hum, Voary e! Ahoana akia? Aza miasa saina ny amin'izany akia ndry e! Ataovy izay hahasalama tsara sy hahatomombana an'io zaza an-kibonao io. Tsy maintsy vitako foana nareo mianaka fa aza manahy. Efa vady nekeko teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra fa ho adidiko ho ahy samirery ndrisy io zanatsika vao ho avy io. Sady tsika anie mbola misy ho ampiasaina kely ihany e, fa tsy hoe tena tsy mahita ho raisina sy hoe tsisy atokona mihitsiny. Misaotra lesy malala a. Fa ndao ary aloha tsika hisakafo efa alina be koa ne ny andro e. Malala a! Ahoana lesy? Fa nga ianao mbola tsy nihinana ihany e? Efa amin'ny 10 alina ange izao e! Ka tsy mazotoa manary rehefa tsy eo ialako. Hatray kosa akia e! Ndry anie mitondra vohoka e! Tokony tsy hiovaova ny lera fisakafoananao. Fa manaraka tonga dia minana raha vao taraiky ohatr'izao za, lasa mampalahelo anah ndry. Eny ary e! Ao fa ho ataoko izay. Ao mazotoa homana lesy ry a! Hehehe! Tiako anie ity vadiko ity e! Za koa anie tia an'lah e! Oay! Fa tsy raha feno ve ry mamikiviky be tsy mahita olona ry mihitsy e? Humm tena izy mihitsy iny fa aleo aloha antsoina kely. Aiza e! Fa aiza koa ary ry olona ohatran'ny mikopakopa-tanana ary? Aiza izany Rafeno a! Hanjaka ihany lesy ity e! Oay! Tena hanjaka tokoa! Ary aleo aloha hanatonana eny fa tena lery tokoa io a! Dia ahoana lesy ry Njaka? Tena saika tsy fantatro nareo fa tena niova be a! Fa niova ahoana lty e a? Tena kôza e! Aiza? Lasa metimety be a! Sy aza dia mandokandoka eo moa lesy fa tsy le ty koa. Marina e! Fa ndeha ho aiza aloha lah zany e a? Toa maika be mantsy sady tsy mahita olona mihitsy a! Tena tsy fantatrareo sy tsy hitanareo hatramin'ny tenanay intsony le aza. Aza omena tsiny lesy fa tena za eo koa nge lesy tena feno olana be e! Fa ahoana lty? Olana inona izany a? Tantarao amin'ny bandy aloha sao dia mba misy azo hanampiana anareo ihany a! Ka hitan'lah, za nge lesy voaroaka tamin'le orinasa niasako taloha e! De zao hitan'lah tsy an'asa zao. An? Fa voaroaka ahoana lty e? Fa inona ny antony an? Blem be lesy e! Nisy entana be dia be tsy hita tao dia izay. Tao amin'ny poste niandreketako mihitsy. Hay! Tena grave be lty izany e! Fa mba fantatr'ialahy ve hoe iza aloha no nanapoaka an'ilay izy e? An? Fantatra ihany lesy fa rehefa taty aoriandriana kely e! Fa voaroaka daholo koa le tena atidoha nikotrika aloha e! Zany e? Dia za koa moa tonga dia nesorin'ny lehibe niaraka tamin'ny zalahy tao. Humm! Tena grave koa lesy zany nahazo an'lah zany. Fa tena tsy mba misy azo ifandaminana mihitsy ve lty fa tonga dia rehefa zay dia zay a! Tsy nisy lesy e! Za aza ange efa mba naharitra ihany ny asa tao e! Fa tonga dia sans préavis e! Ambina karama fotsiny sisa no azoko tao. Tena mampalahelo lesy ialahy zany raha izany e! Zay lesy no tena somary maha henjikenjika kely an'ity responsable ity fa tonga dia vao misy tsy milamina ny asa sy ny olona tantanan'lah dia tsy manaiky ny lehibe fa fa elah no ataony mahita voalohany. Zay aloha dia marina e! Nefa ange lesy tena ohatran'ny mba tsara ihany iny poste an'lah tao iny e! Tena tsy te hieritreritra an'izany intsony lesy za fa aleo any izany e! Ok ary lesy e! Dia inona izany ny ataon'lah zao an? Mivezivezy mitady asa ange za hitan'lah amin'izao io e! Efa betsaka ihany izay antontan-taratasy fangatahana asa nalefako tamin'ny orinasa izay fa tsisy mivaly e! Kôzy ve lesy? Tena mampalahelo lesy ialahy raha izany rahalahy. Za io koa lesy somary mamaika kely fa ty aloha misy vola kely ataon'lah kajikajy kely madinidinika any dia mirary soa lesy e! Tena misaotra lesy ry Njaka. Tsisy isaorana lesy e! Ndao fa lalana ary e! Ok. Dia mbola mamerina ny fisaorana hatrany lesy e! Zavatra kely iny lesy e! Zay fa mazotoa lesy de mahita ny rariny a! Ary tena mandaitra tokoa le ody a! Mbola aiza lesy ny azo an'lah a! Ny tanjoko amin'lah dia ny mba hisarahan'lah amin'iny voary iny mihitsy. Za ve lesy no tia azy voalohany dia lah indray no nahazaka azy ry feno. Tsy mahalala an'i Ranjaka marina lah. Elah aloha na dia bandy akamako be aza tany am-pianarana dia Tsy reveko mihitsy ny fikan'lah fa ny sipa mba notsiriritiko aza lasan'lah e! Za io indray dia tsy manaiky fa tsy maintsy potehako hatramin'ny farany ny fiainan'lah. Efa very asa aloha ialahy zay. Dia ny manarak'izay dia tsy fantan'i lery manko fa iny vola nomeko azy iny efa misy ody mampahantra mandrakizay mihitsy. Vao maika ialahy tsy hahita asa intsony fa dia Hiodikodina eran'ny tanànany fotsiny. Efa ela ihany manko izay no tokony hanomezako an'lah an'iny vola iny fa efa vita kajy iny ry lery fa izay vao mifanena a! Fa na dia izany aza tokony handalo any amin'ny kely mahiratra ihany aloha hanontany ny plan manaraka a! Tsy maintsy anah ianao ry voary a! Ary ialahy kosa ry feno dia ho potehako ny amin'lah. Aa ary aleo aloha hatory amin'izay fa tsy efa manomboka milamindamina ity sery ity. Heno ary tovolahy a! Tonga maraindraina aty amiko indray izany fa ahoana e? Nga tsy nahomby ny zavatra natao? Kay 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 kay. Tena nety tsara a! Ianao ve ry kiaky kely mahiratra dia tsy ho atokisana? Ary tena tsapako tokoa ary tena inoako fa tena mahay ianao e! Hay! Ka voalohany indrindra dia tena misaotra anao aho fa dia nandaitra daholo aloha ny zavatra izay nampanaovinao anah e! Ka ho marik'izany fankasitrahako anao izany dia ity aloha mba misy akoholahy mena sy vola 50 000 ariary izay. Tsy nangatahan'i Masina akory fa dia fanomezana manokana avy aty amiko izy ity e! Oh leroa de mankasitraka be fa de ho faly tokoa ny masina mahazo an'ireto fanomezana maimaimpoana ireto. Ie, ka izao ry kiaky kely mahiratra a! Ee! Mbola misy zavatra ilaiko raha ohatra ka mba mety. Ka lazao ary fa vonona hihaino an'se aho e! Eo koa ny masina vonona hihaino an'se. Ka zao aho e! Efa hitako me potika aloha izao ny tokantranon'ny namako izay efa nangalako ody taty aminao. Fa mba omeo ody hafa indray aho aloha ry kiaky mba ho entiko handravana azy tanteraka sy mba tena hisarahan'ny zareo a! Hay izay no mbola maha ory an'se e! Aza matahotra fa karakarain'ny masina izany. Ndraso aloha ho jereko vetivety ary ny zavatra ilaina fa aza maika amin'izany se. Foha! Foha! Masina, masina ozy! Me hody izay tadiaviny ity tovolahy ity mba ho entiny handravany izay hamotehany ny tokantranony iza marina moa no anaran'izy mivady teo ry tovolahy? Ah, feno sy voary ikaky a, feno sy voary. Ee, mba hoentiny handravana ny tokantranon'i Voary sy Feno satria izy ireo no manelingelina ny fahasambaran'ity zazalahy antsoina hoe Njaka ity. Ee, ka asehoy ny herinao. Foha, fo, fo, io fa tazako. Inona ry Kiaky? Ka izao ary e. Ee, ahoana hono? Labozia telo no ilaina dia vola 2000 ariary ary vola madinika. Aa. Izay no apetraho eto amin'ity sahafy ity. Hay ve e? Eny ry Kaka e! Soa ihany aho f'efa niomana tamin'izany ka. Aa. Labozia dimy mihitsy aza no efa nentiko aty mantsy ko ie. Sa ho ataoko eto daholo? Aa! Telo ihany ka! Fa ny olana izao dia tsy hisy vola vy aty fa 100 izao no farany madinika aty amiko aty ko. Ie, fa tsy maninona rehefa zay no farany madinika any aminao e! E, apetraho eo! Ka hazavaiko aminao ny fomba fiasan'izany rehetra izany alohan'ny handraisanao ny ody. Eny ry Kiaky a! Raha reto labozia reto a! Akambako ohatran'izao dia ny iray kosa arehatro mitokana eto. Ee! Izao ny dikany, le labozia mirehatra anankiray io a, io le mitokana io, io feno io. Dia reto anankiroa mikambana mirehatra ireto kosa io voary sy ny zanany mbola ao am-boka. Hay efa mitoeja azy kala huh! Ee, efa mitoeja azy izy. Tsy misy tsy hita masina izany anie leroa e! Ka zao, ty vola madinika ity indray a! Afatotsika anakambanana azy ireo ka dia tsy hahita vaventy intsony izy ee! Ary le 20 ity indray ho asiantsika zavatra ity dia rehefa mandalo any ianao dia omeo an'zareo. Ha! Tena miaiky anao aho ry kely mahiratra a! Marina e! Tsika anie hoa miaraka amin'ny masina e! Ka zao, ty misy tapa-kazo atsatoka eo atsimo andrefan'ny trano fonenany ty alohan'ny hidiranao ao aminy ee! Tandremo sao misy mahita a! De zay fotsiny no atao. Ahay! Fa afaka andro vitsivitsy ianao de mahita vokatra tsara na io tovolahy io aza mety tsy ho tia an'io vadiny io tsony. Zany mihitsy no tena tedaviko ry Kiaky a! Sady lery io nge ry Kiaky tena tsy reveko mihitsy tamin'izay niara-nianatra ireny e! Lery daholo ve rangaha no tian'ny sipako? Avy eo indray nefa rehefa samy nahavita ny fianarana izay mitsam dia lery tonga dia nahita poste avy hatrany fa za mbola tsy nahita, aiza no tsy ho potehako ny azy? Samy fianarana mitovy zao ihany ve ry kiaky no natao de za taraiky fa lery afaka ko raha tsinona ko. Eh ka aza manahy amin'izany intsony ianao e! Fa milamina daholo ny amin'iny ary tsy ho ela dia ho azonao koa ny anjara toerany tao amin'ny vesany e! Marina ve ry kiaky? Ka zany e! Aza misy adino izay rehetra hafatro izay. Ah, mankasitraka indrindra ry Kiaky a! Ao fa tsy misy adino izay e! Tena tsy ho adino ianao rehefa tafita amin'ny bandy e! Ee! Ka ohatrinona ary izany ny karamanao e, hein? Andraso ary hoe 35 5 8 40. Ah, 30 ariary izany ny vola omenà ary tovolahy. Satria mantsy le teo mbola any masina fotsiny ko. Zay ve ry kiaky a! Andraso ary e! Ty ary e! Ka de mankasitraka de aleo angamba aloha hangata-dalana amin'izay kiaky a! Eh! Soava e! Aleo aloha tena zao alina izao no nahatanterahana an'le étape manaraka. Sady efa akaikin'ny tranon'ny zareo koa aho ty. Humm. Na izany aza aleo mandeha mitsaitsaika ihany sao dia misy mahita ka hanahirana ka. Humm. Efa tonga aty. Eto amin'ny zoron-trano atsimo andrefana eto hono no asiana an'le hanatsatohana moa izany e, an'ity zavatra ity. Ozikiaky. Humm. Lasa izao ary e. Somary mafimafy ihany izany tany izany a! Fa zay va vita ka! Ee, ary aleo totofana tsara dia somary damadamaina kely. Zay! Ie, vita iny izay. Ary aleo aloha mody handalo ato amin'zareo ihany fa mety mbola tsy matory ireo izay. Eny e, fa amin'ny firy tokoa moa aloha izao e? Hay kosa vao amin'ny 9 alina izao ko, sy mbola tsy matory rangahy ireo a! Aleo mihodina avy aty ny lalana an! Zay! Ary aleo dondomina amin'izay. Ody ô! Misy olona ve ô? Iza koa ary izany e? Toa ohatran'ny tsy fenofeno nefa an! Humm, aleo henoina tsara aloha ka sao dia mba olon-dratsy. Voay lesy raha feno fa Ranjaka ihany ity ah! Njaka hono. Ndraso aloha voaina fa olona mahafantatra an'i Feno izany. Odry! Ary toa Njaka? Manahoana Voary? Manahoana? Toa tonga tampotampoka be izy izany sady amin'ity andro efa alina. Fa eny e, eo mandrosoa aloha e. Ie, misaotra. Mba mandalondalo kely tokoa fa sendra mba nandalo dia hoe aleo rangahy mba mivily kely a. Eny hoa. Na ireny finamanantsika sy ry feno tany am-pianarana ireny aza ve dia ho adino kosa e. Izay aloha e. Ka inona ary ny vaovao izay elaela tsy tazana izay e? Nareo ity toa lasa metimety ery ko. Aiza koa dia hoe metimety kia. Hitako. Ary fa hono hoa, nga feno tsy ao fa toa mangina rery ndry izany a? Efa mahazatra letsy ny ahy zao a! Iny sahirana mitady asa any dia alinalina foana vao tonga e! Zany? Hum, izy koa ne voaroaka tamin'ilay toeram-piasany taloha e! Dia very asa izy izao any. Hum, efa somary niresahan'i Lery anah ihany ny momba an'izay. Hay? Ie. Efa nisy fotoana manko izay tafahaona kely dia notantarainy tamiko sady nomeko vola kely izy tamin'izay fa tena nampalahelo be ahy mihitsy Lery. Eny tokoa. Hay ianao no nanome an'ilay vola nentiny tamin'iny e? Ee, za. Inona fotsiny akia no mampinamana raha tsy hifanampy eo amin'ny fiainana? Eh dia tena misaotra betsaka re ry Njaka a! Tena marina tokoa izany. Hafa ihany ny olona ohatranareo izao e! Hay ve za mba tsapan'i Voary fa ohatran'izany ihany e! Ko maninona ary voary no tsy mba mety tia ahy mihitsy tany am-pianarana ireny an? Zay indray ny eny Njaka. Maninona ka? Efa hoe tsy anjarantsika hoa ny hiaraka. Sady efa nanana an'i Feno koa za tamin'ireny dia tsy te hampirafy azy e. Nefa zao ndry raha niaraka tamiko tsy nijaly ohatran'izao mihitsy. Dry, fa angaha kosa moa izay dia hoe sahirana e. Fa mba tsy manana ny ampy fotsiny. Sady tsy mety amiko lesy izany a. Izy efa vadiko nekeko teo anatrehan'Andriamanitra. Efa nifanao voady izay fa na ho mora na ho sarotra dia tsy hifanary fa hifankatia mandrakizay. Eny e, fa mba vazivazy iny hafa aza raisina hoe tena izy a, ndry ko. Za moa gagako. Malala ô! Aiza ndry e? Oay, hay ve misy vahiny ato e? Ary toa Ranjaka marina? Za tokoa lesy ty e! Mba nandalo aho lesy dia mba nivily kely e! Dia aona ty? Hay ve misaotra betsaka lesy mandalo e! Ary maninona izy akia ry Malala tsy rosoanao zavatra akory e? Aa, ok izao fa alao ho amin'ny manaraka e! Za anie nandalo kely fotsiny e! Tena azafady tokoa lesy a! Aa, tsy maninona hoa zany fa nanaona aloha ny dia lahy tany ry Feno a! Tena ny omaly tsy miova lesy a! Tsy mbola nahita vokatra hatramin'izao. Tena henjana tokoa lesy izany ko! Fa le orinasa taloha izany dia tsy mba nety ny hoe nanaovana arrangement mihitsy ve lty? Efa mba nanandrana ny taloha kely tany ihany lesy za fa roakalika sy avonavona ny setriny e! Leo za! Tena mampalahelo lesy elah! Fa zao e! An? Aleo aloha tsika mifanao fotoana kely dia antsoiko elah fa mety misy asa zay any lty e! Zany ve lty? An! Dia inona lty izany? Fa eny e, andraso aloha aleo hiresaka amin'i Ledeba dia rahampitso miresaka fa amin'ny andro alina angamba ny hangata-dalana kely aho fa efa mandroso miha-alina koa ity ny andro ry izy roa a! Ee, dia ity mba misy vola kely, 2000 ariary ity dia mba ataonareo amin'izay mety ihany e! Oka lesy le! Sao lesy dia mba tsy mety izao a! Tsy olana lesy izany e! Elah nefa nanome anah foana e! Ho eto lesy fa tsy maninona, vola kely iny koa ve lesy dia olana a! Zay fa mandra-peo nareo mivady a! Zay voary a! Eny ary e! Dia mankasitraka indrindra ry Njaka namangy a! Aleo aloha za hanatitra kely azy vetivety atsy ivelany atsy akia a! Vetivety fotsiny za chérie a! Veloma voary a! Veloma Njaka! Dia zay zay ky ry Felana no ady miainga eo a! Any lery any. Mbola bandy kely zany a! Dia miaraka fotsiny nareo dia milamina e! Ka ahoana anefa raha tsy tia anah izy lesy a! Za nge efa 40 taona mahery be e! Odryy! Ianao ve sipa mama saosy be ohatran'izao dia tsy ho tiany e? An? Sy aiza koa ary ndry izany? Sady bandy tapaka ange izany ry anona e! Mila vola koa izany. Sady omeko zavatra ndry hitazomana azy raha ohatra ka misalasala amin'ny mety hoe handaozany an-dry ndry rehefa miaraka nareo. Fa zavatra inona izany ry Njaka? Ss! Ody fitia izany ry kala a! Ss! Tonga dia tsy mahatombina ao an-trano fa mitady an'ity foana. Sady tonga dia adinony hatramin'ny vadiny mihitsy. Tena miaiky an'ity mihitsy aloha za le Njaka ka. Ohatry? Mafy ity. Dia ahoana raha lasa mivoaka alina amin'izany aho? Fa mivoaka alina ahoana koa e? Ka zaniko. Tsy, ty nge juste mampiasa fotsiny an'le izy fa za daholo no mikaroka an'izany retraretra izany e, tony koa toatran'ny be fanahiana be tsy. Rehefa miaina zavatra milay rangah dia mba aza misalasala tsony fa tsy. Ka tairo ary fa ela be zany e! Fa ngah koa moa tonga dia miaraka amin'ny vavy e? Le olona aza mbola tsy hitan'ity akory. Tch! Fa zao an! Ahoana? Mba mba omeo saosy kely ihany rangah aloha ny bandy fa tena tsika koa zao mitady ho tapaka be mihitsy a! Neny, ty dia io izay mbola io foana. Ka zaiko! Le olona aza mbola tsy hita akory. Calme aloha ndry e! Efa nomeko fotoana ange izy androany e! Hay! Fa tairo rangah aloha le saosy fa misy ilavako azy fa tch! Ka ohatrinona indray ary izany e? Euh, 200 fotsiny kia. Sao dia mba betsaka loatra kosa rangah izany a! Efa mba betsaka ihany nge izay nomeko an'ity izay e! Tairo rangah fa tsika koa ve zao vao mba niaraka nisera indray dia sady oviana koa no mbola nisy bizina tsy nety natao hatramin'izay niarahana izay e! An! Ah, ndraso ary. Aha, zany ny saosy Iny fa ary e. miainga any ah. Fa tandremo fotsiny mamadika fa tonga dia alefako any Nosy Lava ity ah. Teny aho zay. Nareo koa nge efa fantatro hoe henjana e. Sady za koa ve de hamadika an'ity amin'izany e an! Fa le ho zay aloha ahoana e? Ty nga efa mahita an'izany? Aza mbola maika ny amin'izany loha fa atao fotsiny aloha ny sera. Inona koa ary ity tsy mahatoky valeur ity e! Sao ity mantsy dia mba ho tiany amin'ny normal ihany ko hietehatra amin'izany eo indray ve? Ao fa ho hita eo izany e! Fa aiza aloha le bandy e? Aiza tokoa ary lery? Hein, efa iny tam iny ary leriko. Mba tonga ara-potoana lery izany Aiza izany, aiza izany e? Iny e! Iny. Ary mangina amin'izay aho fa eo akaiky eo lery. Ah, Rafeno a! Dia ahoana ny fandehany? Mba tonga ara-potoana indray a! Ah, Njaka. Dia izao lesy e! Tonga ny fotoanan'ny fanomezana momba an'ilay kandra e! Marina lesy izany e! Fa izy aloha ny felany e! Izy le deba izy. Hum. Mpanangom-bokatra le tonga de tena amin'ny taonina maromaro ireny mihitsy ny asan'izy io an! Hay ve e! Faly mahafantatra anao madama. Ataovy hoe felana fotsiny dia vita e! Eny ary felana a! Ka inona sy inona ary no tokony hataoko amin'izany asa izany? Ah, raha ny amin'izay indray angamba lesy aloha madame Felana no tokony manazava azy a! Fa vetivety kely aloha ialahy ry Feno a! Hum. Andraso vetivety eo aloha madama a! Vetivety fotsiny e! Fa ahoana, fa ahoana lty? Calme elah. Hitan'lah io madama io? Ah. Deba be io. Efa zay nolazaiko tamin'lah teo zay ny ny asa ataony. Tsy manambady io fa efa niteraka. Azon'lah? Ah. Mipetraka any am-pita daholo ny zanak'ikala. Zany a! Ka zao. Eran'lah izy a dia tsy mila miasa firy zany elah fa mahazo saosy fotsiny mazava amin'lah ve zay? Ol ty ry Njaka. Inona ndray? Sao dia tsy mety lty zany e? Zay ndray elah zay. Za nge lesy olona manambady efa vita mariazy e! Sao lesy dia mba hanimba hasin'ny tokantranoko izao. Sady tsy mba nampoiziko koa lesy izany asa nampanaovin'lah zany e! Tena tsy mety amiko lesy izany e! F'elah ve aloha mila vola sa tsy mila ary e? Hein? Ah, endrasako atsy anaty tomobile atsy nareo a! Eh eh, ho avy zay e, ho avy zay! Ka ahoana an? Tena tsy ho sany amin'izany lesy za. Tiako loatra anie lesy ny vadiko e! Le ty koa tena miseho be saina be fa sy aleo rangahy atao amin'ny fanaovana azy a! Ah, ndrasa aloha ary e! Ndraso kely aloha andeha hamonjy WC vetivety fotsiny. Ndrasa an'lah eo aho a! Eny ary e! Tena marina mafy aho raha vitan'izany ka. Tena aleoko ihany miaina amin'izao. Tsy te hampirafy amin'ny voary za. Aiza elah no tsy hanaiky eo e! Voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy ho asiana be manaiky ihany elah sady atao lasa tsy tia mainty an'iny vadin'lah intsony. Fa izy teo, ty. Humm, zay! Aleo aloha ararako tsara amin'ny tanako ity ranon-javatra ity, ary avy eo tonga dia akasiko amin'lah amin'izay. Zay! Ary aleo hivoaka tato amin'ny WC tato amin'izay e. Humm. Ka ahoana amin'izay e? Ahoana no tena hevitr'ialahy amin'izay ary an? Tena tsy mety amin'ny saiko lesy izany ry Njaka a! Tch! Ary aleo akasiko aminy amin'izay ary ity fa tena miseho be saina be le ty e! Aleo aloha rangaha ary amboariko kely izany vozon'akanjon'lah izany fa sao dia tsy ho tian'i Felana be eo elah a! Zao! Ka ahoana? Ho atao ve lty ity revy ity sa mbola hisalasala elah a? Dia ahoana re izany e? Io fa nanaikitra ny trondro. Tara ry lesy fa za koa mila vola. Dia ahoana no atao? Koa tiako aloha izany izy e! Veloma elah fa na amin'izay voary e! Vita hatreo ny fisekosekoan'lah fa efa za indray izao no manao ny havia sy ny havanana ny amin'ny fiainan'lah. Zao lesy e! An? Ataovy izay mampety azy lesy fa elah ve bandy bogôsy be ohatran'izao dia. Ndao aloha any aminy atsy anaty vam atsy e. Any manohy ny resaka. Sa ahoana? Ndao ary ko. Tapa-bolana mahery. Izay dia tena lasa niova tanteraka Feno. Lasa alim-pody foana indraindray aza moa dia tsy mody mihitsy fa dia amin'ny efatra maraina na efa mazava mihitsy vao tonga ato an-trano e. Fa tena n'inona loatra re ry fiainana ô. Dia noho ny tsy fisiana ato an-trano ve no nahatonga azy manao an'izany zavatra rehetra izany? Vao tsy ela akory ve tsika ry Feno no nifanao voady masina teo ambonin'ny alitara dia efa sahanao sahady ny manao ahy ohatr'izao e? Fa dia nahoana loatra e? Za koa ity mbola mitondra rano ka tsy afaka hanao zavatra maro na dia hoe hitady asa aza fa dia miandry ato an-trano ato fotsiny. Tena lasa malahelo ny fiainako aho izany ka. Izao ve efa amin'ny 11 alina mbola tsy tonga foana Feno? Humm, aleo aloha haka aina etsy ambony fandriana etsy aho ka, sady hiandry azy fa mitady ho reraka koa aho izany. Oay. Voay malaky e! Tena feno izany fa aleo voaina malaky. Ho avy lesy a! Fa inona koa no maha ela be an'itony vao mamoha trano e? Ny olona sasa miandry aty ivelany aty fotsiny. Ka zany e ry feno efa hitanao fa tsy afaka mihetsika firy amin'ity bevohoka ity e! Ary ao aloha androsoako fa reraka aho zany ka! Akatony io varavarana io. Feno ô! Inona e? Fa maninona hoa elah no lasa miova be tato ho ato e? Lasa alim-pody foana sady indraindray aza tsy mody mihitsy fa dia nahoana loatra lesy malala a? Taloha ianao a, na dia mandeha mitady asa any aza dia mbola mba mahavita miantso ahy amin'ny telefaonina foana ilay atoandro ireny. Izao nefa efa tsy misy intsony izany. Fa ahoana lesy a? Fa maninona ialahy no lasa niova be tamiko? Ohatry. Fa variana mitady vola ary ty e! Sady ny fiainana koa nge tsy vitan'ny bisous bisous je t'aime lava io fa mila vola vao mandeha e! Donc zany tsy azo ampiarahana ireo, rehefa mitady aloha dia mitady, rehefa hifandamory dia mifandamory. Andray! Fa na dia izany kosa aza ve lesy? Na ny asa ataon'lah aza anie mbola tsy fantatro akory e! Mbola tsy nilaza an'izany tamiko ianao. Fa tony koa ve lasa polisy sa ahoana e? Toa be fanontaniana sy be menomenona. Mba hitandry rangaha atoriako fa tsy. Feno ô! Mifona ary aho e! Noho ny fitiavako an'lah anie lesy no nanekeko hiaraka amin'lah nefa dia ataon'lah ohatr'izao foana aho e! Azafady ary raha nahatezitra anao aho e! Ary mba hitano aho atorian'ny bandy fa tsy mirazorazona eo tsy. Efa io nge ny sakafon'lah e! Ho any lesy io aloha vao matory fa sao vao may ho reraka eo elah a! Otry, ary toa anana be tsisy fangarony le! Ataoko inona io? Za tsy hihinana an'io! Andray kosa lesy. Fa nataonao aiza ny vola nomeko anao no mbola zao anana be zao no ataonao laoka ato e? Maninona koa no dia nariana tamin'ny tany ohatr'izao e? Nefa ary aho mba efa niafy fa ny anao no nataoko metimety sady elah anie efa afak'omaly no nanome vola 1000 farany e! Tsy mila aho a! Ary marenina fa tsy mimenomenona eo fa hatory aho a! Rehefa mbola tsy hatory ianao dia ndana mivoaka any an-tokotany any fa manelingelina ny sofiko. Hatray kosa ry Feno, dia vitanao ve ny manao anah ohatr'izany? Tena tsy nampoiziko. Miafy sy mijaly aho noho ianao. Nandao ny ray aman-dreniko aho noho ianao nefa izao ve no mba valim-pitia asetrinao ahy e? Mangina hoa ianao a! Tsy ilaiko miteny eo tsony, sady nga moa misy maty ato no mifokofoko mitomany eo e! Ka tsy maintsy miteny ary Feno a! Efa tsy zakako tsony ny fampijaliana ataonao anah! Inona ity? Ataovy tsy mikobona eo ihany io vava io a! Kay! Tompo a! Vonjeo aho fa mijaly. Malala ô! Ahoana akia? Tsy mody aloha elah androany fa mijanona aty amiko a! Eny akia chérie a! Tsy maintsy ataoko nge ze hahafaly anao sy hahasambatra ndry e! Sady ndry anie tiako be e! Zany? Tena tiako mihitsy. Hum! Tena mandaitra tsara kosa aloha le zavatra nomen'i Lenjaka anah iny e! Tena voafatotro ity! Ary tsy avelako ho votsotra izany intsony. Ka mba porofoy amiko ary fa tena tian'lah za e! Tsy hitako intsony nge ze hanaporofoko azy chérie e! Tsapao anie ny foko e! Ty elah ty koa dia mampime anah ka! Hitanao? Iny voarivoary iny tsy atakaloko anao izany malala a! Olona tsy hanao inoninona fa ompiana fotsiny ohatran'ny kisoa ao an-trano ao. Elah koa lesy dia mahita lazaina ga! Ka zany ko! Fa maninona tokoa moa raha atao amin'izay ny divorce-nareo roa e? Dia amin'izay koa tsika mba afaka miaraka ankalalahana tsara tsisy mpanelingelina tsony. Ataontsika foana izany akia fa hitanao mbola misy olana. Fa olana inona foana lesy izany a! Teneno anah hamahantsika an'izany. Ka zahay anie vao haingana no vita soratra sy mariage e! Ka tsy hanahirana be ve izany? Ee, tsy maninona lesy izany a! Za daholo no miantoka an'ze vola lanintsika amin'izany ary aza matahotra fa rehefa vita izany dia ataontsika amin'izay koa ny raharahantsika sy ny soratsika e! Eny e! Ao fa hitantsika eo ny handaminana an'izany. Fa tsy aleo ve tsika mba voaboaka hanala azy hisotrosotro any ivelany any e? Sady mba hirahira dia alindalina vao mody? Izay no tian'lah a! Eny akia, fa nga tsy tian-dry? Ndraso ary aloha za hiomana vetivety e, dia handeha tsika. Eny ary e! Milay kosa akia ry Malala izany vazo mandeha izany a! Hita hoa lesy ko! Io aloha sady sotroy ihany ny revy e! Ka ho ataoko mihitsy tiako. Oay! Fa tsy feno sikala felana be ve retsy hitako etsy amin'ny table retsy e? Humm tena izy ireo ka! Tena tafiditra zany le ty! Humm ary aleo aloha mody anatiny eny fa tsy. Ary tena manala azy mihitsy anie izy mitsam zany e! Oay! Njaka marina! Mipetraha lesy e! Reo ny revy de aza misalasala fa antsika daholo reo e! Mipetrapetraha ry se ry Njaka a! Eny ary e! Fa tsy hafahafa tokoa moa izany ko! Tena mahay film mihitsy za sy kala felana be ty a! Mody mahay mifanaja ery rehefa eto imason'le bandy ty! Ka ao lesy e! Mazotoa e! Ee, ka na zany aza inona aloha ny vaovao ry zoroa kely a? Manahoana ny tokantrano vao ao? Ty se ty koa ry Njaka a! Maninona indray? Tsy hita fa dia ao izy ao e! Avelako vetivety aloha nareo fa ndeha hamonjy WC vetivety za e! Eny ary malala a! Dia aza elana elah a! Eny re e! Ok lesy e! Tafitirika lafelana be ah! Ty hoa aza manahy ny any eo fa tsy. Ein. Fa mba tena nandaitra tokoa aloha le odiny ty e! Tena raikitra le dala. Za nge hoa efa miteny fa tsy hisy fanahiana za nge hoa rehefa misera miaraka am bandy e! Fa mba asio saosy kely ihany rangaha aloha e! Hanomboka ndray zay le njaka sy ny vola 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 foana. Tsy le ty e! Mba eo rangaha fa za tao an'izany e! Fa aty amiko anie ry ty tsisy afa-tsy 300 e! Dia ireo zavatra efa lany ireo izao a, efa mahatratra ny antsasan'izay, dia inona intsony izany ny vola omeko an'ity eo raha mbola hiampy ireo? Izay mihitsy ary aloha mba ho ataon'ny bandy argent de poche kely e! Andraso ary. Iny ary e! 80 iny. Iny aloha no azoko omena an'ity. Ary raiso haingana ity fa efa iny tamy iny feno ka hitany eo e! Marina izany sûr e! Azafady ry zareo nampiandry e! Tsy maninona lesy zany Rall a! Mbola bobaka koa nge reo revy reo e! Iza koa ary zany miantso zany? Tena kiala voary ty. Aleo aloha raisina ihany e! Allô? Fa misy inona e? Efa hoe tsy mody za hoa androany fa tsy be asa be. Teny gasy mazava be anie zany e! Zay fa aza mifanelingelina e! Shh! Mandreraka tsy. Fa misy inona indray lesy Malala a? Ka iza fa tsy ikala voary indray miantsoantso io e! Dia ahoana hozy izy elah? Ka tonga dia noteneniko azy fa tsy mody za androany dia tonga dia notapahako e! Iza koa no manaiky ho rebirebeny eo? Tsara kosa lesy izany a! Ataovy mahita mihitsy iny! Humm! Ary voary izany le niantso an'i Lety teo iny a! Tsy mody hono lery. Mety izany e! Ary aleo hankanesako any iny avy eo fa ho aiza no tsy hanaiky eo e! Tsika koa tsy misaraka amin'ny heriny kely mahiratra izany raha vao mivoaka ny trano. Tena mety rangaha izany a! Fa zay aloha angamba ry zareo fa ohatran'ny tena tsy hoe handao kirana kely fa misy zavatra kely ho vonjeko izay dia hangata-dalana kely aloha ny bandy e! Fa fotoana inona ity no vonjena an'ity andro alina? Zay aloha e! Zay aloha fa somary maika kely e! Iny ve ry feno ah gaga a! Bandy anie ireny e! Efa zanaky ny alina sady tsy mazavazava a! Fa tsy mazavazava ahoana akia? Oay le ty e! Saika lasalasa ny vava. Tsy mazavazava resaka fotoana e! Hay ve! Elah koa ve dia tsy kôpy Ary aleo izy ho any ka aleo tohizana ny revintsika e! Zay mihitsy. Mety ho azy ity ny tatana. Huh! Mazava ho azy izany fa voary irery ny ato an-tranony ato. Humm! Androany izany ny hanatanterahako an'le action voalohako aminao ry voary ah! Sûr aho fa tsy ho sarotra ny hanatanterahako an'izany satria efa hitako daholo izao ny clé retraretra momba ny fiainanareo. Eh! Ary aleo aloha hanao mody matotra be amin'izay. Aleo tondomina ny varavarana. Fa mbola inona ihany ny handondomanao varavarana sy hodianao aty e? Maninona raha tonga dia mijanona any amin'izay mahatamana anao any? Mba voay ky fa tsy feno ty fanjaka a! A! Njaka a! Manao ahoana Njaka? Fa ahoana izao e? Ampandrosoa aloha ky fa hitantara zavatra amin-dry a! Ao, mandrosoa ary e! Hum, ary aleo aloha mody atsafaina kely a! Fa toa mangina be ato fa nga feno tsy ato e an! Ary toa mitomany ndry? Efa mahazatra ahy lesy izao ry Njaka a! Fa ahoana e? Tena lasa mijaly aho. Efa fotoana elaela izay. Malahelo loatra ny fiainako aho lesy a! Tena mijaly aho e! Aleoko maty. Dia ohatr'izao foana ve lesy no iainako isan'andro e? Andray kosa akia! Tena mampalahelo kely anah ndry. Saingy lesy izao na sakafo hariva aza mbola tsy nohaniko androany e! Zany e? Miandry an'i Feno aho nefa izy tsy nody. Za koa ity mbola mavesatra dia tsy afaka hanao n'inon'inona na dia mba hitady asa kely aza. Amin'izay mba tsy mety hihatra aminy intsony. Ah, ndraiky e! Soa ihany fa mba nahavimbina kely ihany aho ty. Ty kia, ty aloha misy sakafo kely dia hohano fa mijaly loatra ndry. Ndry ty efa mitondra olona iray anatin'ny kibo ka sanatria hanano sarotra eo. Andray lesy. Tena misaotra betsaka lesy ry Njaka a. Tsy hitako intsony izay hamaliako ny soa efa nataon'lah anay hatramin'izay fa tena namana elah e. Namana hono. Raha mba fantatrao mantsy fa efa misy ody fitia koa anie iny sakafo hohaninao iny e! Ndrii, mampalahelo ahy ery ity mahita azy mipitrapitra kely mihinana azy. Aa dia ity koa akia misy vola 60. Ataovy tahiry kely ho an-dry dia aza atondrotondro amin'ny feno fa. Ampirimo an-dry irery a! Njaka a! Sao lesy dia efa mba mihoatra ny mety kosa izao ataon'lah izao a! Azafady fa tsara aloha ilay mofo mamy e! Mazotoa ndry! Ie, tena menatra anao ary Njaka a! Mazotoa ndry dia voary ô! Ahoana ry se? Eto kay za vonona hanasitrana ny ratram-pon-dry a! Njaka? Tsy manan-tsafidy intsony ary Njaka a! Oadray! Tena tonga dia niantsambo tety an-tratrako izy marina! Tena tsy nampoiziko indray a! Humm tena zay lesy elah ranjaka vao tena hilamina ah! Tafita elah! Ary aleo mody tambatambazina amizay. Aza malahelo tsony kia! De okzay moa e! Aza mitomany tsony! Aza mitomany tsony a! Eny ary e! Njaka ô! Fa inona hoa ilay zavatra saika ho tantarainao tamin'ny ianao vao tonga teo iny e? Hay moa ka tsy izany kia fa hitako feno a! Hitako mampiaraka amin'ny vehivavy ary amin'ny bar ary izy. Sendra mba nandalo tany aho ka nahatazana an-dry zareo e! Andraso aloha nge e! Nankaiza moa ny telefaoniko teo? Jeren-dry ity, jeren-dry ity vidéo amin'ny telefaoniko ity fa nalaiko antsokosoko mihitsy ry zareo. Ao e! Io e! Andriamanitro a! Dia tena vitanao tokoa ve ry Feno? Calme aloha ndry e! Ah, tsy nampoiziko e! Feno fitaka tokoa ny tany a! Na ny peratra mariazinay aza efa tsy napetrany teo intsony. Andray kosa ry Feno. Dia sahanao ve? Aa, ok izay kia, ok izay. Nefa aza lazaina aminy aloha izao fa tsy tiako ho fantany mihitsy fa sao dia mampiady anay mitsam a! Fa mba tiako hahalala ny marina fotsiny ry dia izay. Dia tena vitany ve lesiko? Humm, avelao akia izy ho any a! Efa eto aho vonona hanampy an-dry. Sa ahoana? Andray, ity lozako ry Tompo. Dia tena revo tao anatin'ny fakam-panahy tsy fidiny aho. Dia lasa niara-natory tamin'ilay naman'ny vadiko izay efa nanaovako voady. Tena mila tsy zakako intsony izany fiainako izany e. Ny maty no mety amiko. Tsisy dikany intsony ny fiainako. Fijaliana lava. Otry, fa inona koa no mampitomany an'itony vao maraina e? Dia sahanao ihany mbola mametraka fanontaniana. Nefa ianao aza izao vao mahalala miditry ny trano. Tena lehilahy tsy vanona ianao ry Feno a! Tsy nampoiziko. Mba moramora kely ty vava a! Mpamitaka, mpandainga. Tsy fanao ianao ianao. Inona ity? Ay! Rangito eo ihany nge za e! Ko maninona raha mbola miteny eo ihany raha mbola anao be saina e! Otry, fa toa tsy mihetsika. Tena torana ity marina. Voary e! Voary hoa! Fa maninona ianao e? Voary! Voary hoa! Fa maninona re ianao e? Aleo aloha hoe antso dokotera malaky za. Tena henjana ity. Mila mitandrina be hono za fa misy aretim-po ny vadiko hozy ny dokotera. Sady izy ity bevohoka hono ka mety ho saro-piterahana izy raha mitohy izao. Tena tsy afeniko aloha fa saika tsy hitako izay havalin'ny dokotera raha nanontany tamin'ilay mangana teo amin'ny tarehin'ny voary izy. Dia mody nataoko hoe nisy fifamaliana kely hoa teo aminay. Somary niaka-peo za dia tsy zakany avy dia torana izy dia voadona eo. Tena raharaha ihany ity aloha e! Ody e! Eny lesy, ka manahoana nareo? Ary fa maninona lty voary e? An? Marary lesy izy e! Fa marary inona lty? An? Ka nisy fifamaliana lesy taminay mivady dia za tsy nahazaka dia nakasi-tanana azy e! Zany ve lty? Tonga dia safotra izy e! Soa ihany aza fa mba tsy nanadihady be momba an'le mangana amin'ny tarehiny io ny dokotera fa mba nahita zavatra ho foronina aho e! Zany kosa ve lesy? Fa maninona kosa lesy ialahy no dia mampijaly vady ohatran'izany a! Vehivavy nge lty io e! Tena na vadin'lah aza lesy io feno tena tsy hanaiky an'izao kosa tsony aho a! Raha mbola mahita an'lah manao an'izao amin'ny manaraka, zao ve lty dia tsy hampangoraka an'lah a! Tena tsy rariny nge lty zao e! Fa inona koa lesy no tokony hidiran'lah lalina amin'izany e? Vadiko io fa tsy an'lah a! Ary raha ho avy an-datsa no andehanan'lah aty amiko aty dia lasa lah mivoaka any. Aiza izay ny vavan'lah? Ie, zany lty a! Ka n'inona ary elah? Fa inona kosa ary ity mampifamaly anareo ry lahy e! Aza manao an'izao moa ry reto fa tsy zakako a! Mba miangavy re e! Tena ohatran'ny nanenina ihany aho a! Dia ho sanatria ve ka ny zavatra nataoko ihany no Namparary an'i Voary ohatran'izao? Ny mba tsy hitiavan'i Feno azy no tanjoko fa tsy ny hampijaliana azy ohatran'izao kosa a! Eh, eny akia ry Voary a! Ao fa tsy hifamaly izay fa nifanazava resaka fotsiny e! Ka zay indrindra! Ka mba efa nanahoana aloha ny fahasalaman-dry ry Voary a? Efa tsy maninona fa ny lohako fotsiny no somary marary kely ry Njaka a. Zany ve? Ie. Aa, fa na zany aza aza alefa lavitra be ky ny saina fa ataovy ze hahasitrana a. Fa aleo angamba aloha za hangata-dalana kely ry zareo fa mbola misy fotoana kely hovonjeko zay koa dia somary maimaika kely aho. Aa, zay lesy ry Feno a. Ieny ary e. Mangatsiatsiaky ry Voary a. Makà aina tsara. Ie, misaotra namangy ry Njaka a. Iza koa ary izany miantso izany? Vetivety kely aloha ry Voary a! Allô? Fa aiza elah ry Feno dia za nefa malahelo be anlah mihitsy e! Maninona raha mba maka aty an-trano aloha e! Ka tsy zany nge akia fa misy blème be za ato e! Fa blème inona indray izany e? Ka tsy zany fa nifamaly za sy Rafotsy tato de za tsy nahatana de lasa nakasy tanana azy e! De marary izy ato amizao. Ka maninona koa raha avela any izany e? Ny tsaratsara aza aleo ho faty any mihitsy amin'izay tsisy mpanelingelina tsika. Aza miteny an'izany kosa moa e! Ka ahoana ary e? Mila vola aloha aho zao. Ka efa hoe mandehana aty hoa dia aty tsika no miresaka. Aleo fa hitady hevitra ary za e! Miantso anao za avy eo. Ok ary e! Tandremo tsy tonga a! Eny hoa! Zay fa tapaho aloha e! Fa iza no niantso an'lah tany ivelany tany teo? Mpiara-miasa amiko akia izany e! Fa le asanao aza ange hoa mbola tsy noteneninao anah foana ry Feno e! Zay indray voara. Aza dia mandefa saina lavitra be amin'izany ho'a ndry aloha e! Fa zay hahasalama aloha ataovy. Fa zaho io aza misy vola alaina izay any dia haka azy any vetivety za. Zany e! Hay e! Dia any indray izao ialahy dia hariva be any. Za ty mbola zara raha mahatsangana. Eny akia, vetivety fotsiny a! Zay a! Ouay! Faly be za fa tonga ihany elah. Hehe! Ka ianao anie tiako e! Fa hitan-dry? Nisy an'izay problème kely izay fotsiny za dia tsy maintsy nalamina aloha. Fa mba saika hanontaniako kely hoa ndry hoe taiza nividianan-dry an'ity firavaka tsara tarehy nomen-dry anah ity e? Sady ohatry ny hoe tefy hafa kely izany. Zany? Nafarana avy any ivelany mihitsy lesy iny ah! Tsara tokoa aloha e! Ie, tena tiako aloha e! Hatramin'izay nanomezanao an'ity izay a, dia mbola tsy nesoriko tety am-bozonako mihitsy ity fa tena tiako loatra e! Elah ty nge hoa tena tiako e! Ary maneno anie izany telefaonina an'lah izany e! Andraso tokoa e! Tena voary ity miantso ahy ity. Avelao lesy izy ho any rehefa hanelingelina eo fotsiny ah! Ho eto aty hanapahako azy rehefa tsy sahy elah! Zay! Hitan'lah fa zay dia nilamina! Aleo marina tokoa aloha any e! Fa na zany aza efa mba nanao ahoana tokoa moa zany zay vadinao tsy salama izay e! Izy anie tsy dia maninona e! Fa amin'izy le bevoka dia somary mareforefo. Fa efa ho teraka? Eo amin'ny faha valo volana eo ny kibony amin'izao angambany. Hay kosa efa miandriandry kaiko. Fa aleo aloha izany ho any ka. Io indray fa mamerina miantso. Mety. Ho eto aty mihitsy aloha hanaovako azy fa manelingelina. Aleo vonoina any mihitsy aloha ity telefaonina an'lah ity. Zay. Fa inona koa ary ny an'iny e? Mandrebireby tsy. Aleo aloha elah mijanona aty indray androany an. Dia ahoana le vadiko marary izany akia? Avelao lesy ho any fa izy ve dia haninona? Eny indray ary ko. Ary mba mitsikitsikia moa e! Endrasin'lah eo ary za fa andeha ho any amin'ny douche vetivety an. Eny ary e! Aty aloha tsy mba misy korotandrotana fa milamina tsara e! Ary aleo aloha hijery fahitalavitra fa tsy. Aiza koa ary ny commande-n'ity? Toa tsy eto. Aleo aloha jerena sao dia ato anaty tiroir ato e! Tena tsy ato. Aleo indray aloha ato ambany ato e no jerena. Oay! Andriamanitra o! Fa inona ary ity? Misy bibilava ato, dia misy zavajavatra kely anaty fonosana menamena, dia ny sary koa toa mipetraka ato. Loza ity! Fa inona ny dikan'izao? Ary toa misy soratra anie izany e! Be manaiky sy hody fitia. Andriamanitra o! Dia mety ho tratran'izany ve za? Ty koa mbola misy soratra iray. Inona hoe? Firavaka omena an'ilay tovolahy mba hahafahany mifamatotra tsara aminao. Andriamanitro anao ô! Tratran'ny ody fitia kay hatramin'izay. Ary tsy andrasako ela fa hodorako any ivelany any daholo ireto ody miaraka amin'ity bibilava sy firavaka ety am-bozonako ity. Zay aloha ny atao zay vao mifanazava e! Lasa zao. Vita iny zay, ary aleo hitsaitsaika moramora aloha hiditra any e! Ahitana ahy tena androany ry kala tsy mataho-tody ty. Zay vao miverina ato an-tsaiko ny fitiavako an'i Voary. Nanenina tanteraka nampitondra mangidy azy. Eny e! Tsy fotoana fitomaniana aloha izao fa fotoana fitoniana. Ary mbola tsy nivoaka tato ihany kiala. Aleo henoiko eto ivelan'ny varavaran'ny douche eto fa ohatran'ny misy olona miresaka aminy izany e! Aleo henoiko tsara hoe mba hahalalako tsara ny marina. Fa loza inona izany ry Njaka a! Fa may ahoana ny tranon'ny ikaky kely mahiratra e! Ka zany hoa e! Ka za saika haka ody tany amin'iny mihitsy ny trano may ny vataniko tany. Efa fokonolona mamonjy afo no hitako teo. Dia maty tao hono ny kely mahiratra. Fa oviana izany e? Vao zao vao zao fa oviana indray e? Za manko matetika hariva ohatran'izao foana no maka ody any aminy. Henoko daholo ny resaka nataon'ny zareo sady main libre le téléphone. Hay ve elah koa ry Njaka ka mpamosavy malemy e? Tsy nampoiziko. Dia ahoana izany? Tsy ho izay ve izany ny amintsika lesy? Ny afera rehetra mandeha amin'io daholo, eny fa na dia hatramin'ny fiainam-pitiavako aza. Ka na za koa aza ange ity tena tapi-dalaka le tanteraka e! Vita hatreo izany ny fikasako. Fa fikasanao haninona moa izany ry Njaka? Aa, lany ny crédit-ako fa rahampitso aloha miresaka e! Eny ary e! Mazava. Tena olona tsy vanona. Oay, hay ve lahy fa tato e! Azafady lesy Malala fa nampiandry kely an'lah elaela teto aa. Iny malalanao iny! Ary aza helingelenina intsony ny fiainako fa tsy hahazo anah amin'ny zavatra ratsy intsony ianao! Fa ahoana e? Dia sahan'lah koa ve izany no mamelaka anah? Henoko daholo anie ny resakareo teo e! Sady nody ratsy izay notahirizinareo tato niaraka tamin'ny sariko efa nodorako daholo. Mazava! Eo ianao sy ny tranonao fa lasa. Aiza izany ny vavanao? Tsy mahafantatra ny felana marina. Koa satria ianao efa nahafantatra ny secret-ako a! Dia aza manantena ny hivoaka velona eto! Fa ataonao inona iny antsy iny e? Izao no izy e! Iny ary dia mampamangy ay! Loza! Tena loza ity marina! Maty ity! Raha tsy niala za dia za no voa! Voatosiko ny tanany ka niverina teny aminy ihany. Aa! Ho asitriko any ambany fandriana any ity dia lasa ka! Mifona re Andriamanitra fa namono olona tsy fidiny. Mazava amiko ny zavatra rehetra izay. Elah kosa ry Njaka a! Mpamosavy malemy. Tsy te hitantara an'izany amin'ny malalako aloha za fa avelao izy ho sitrana tsara e! Humm, tonga aty. Voary ô! Voay akia fa tonga za! Voary! Ary ohatran'ny mila ela fotsiny izany varavarana izany an! Aleo rangahy aloha tonga dia hiditra. Andriamanitra ô! Fa ino ity raha be amin'ny tany ity? Oay! Voary e! Fa maninona ianao? Inona re ity loza miseho ity ry lanitra ô? Aleo aloha hiantso ambulance malaky za! Oay! Ity koa ary kay mbola maty tamin'ilay voary niantso teo. Aleo aloha velomina haingana. Voary e! Malala hoa! Maheno ahy ve ndry e? Aleo antsoina malaky ny ambulance ka. Ary misy message nalefan'i Voary anie ity izany e! Taorianan'ilay izy niantso iny. Andraso hoe aloha vakiana e! Feno a! Mody haingana fa tena marary za ato an-trano. Haingakaingana dia tondray dokotera malaky. Za miezaka miantso anao ianao tsy mandray mihitsy. Aza ela ianao ry Feno fa tena reraka loatra za ato a! Miandry anao za. Antray akia ry Voary e! Tena tsy mitempo intsony tokoa ny fon-dry. Tena maty ve ndry noho ny ditrako sy ny hadalako? Voary a! Mifona akia! Tara loatra e! Tara loatra ny fahatongavan-tsainako. Indrisy ry Voary, ilay olona tena tiako. Mamelà aky fa tsy sitrapoko ny nanao an'ireny fa voafandrika aho. Ianao ity tsy haheno anà intsony hanazavako an'izany zavatra izany. Neniko e! Maty tokoa ve ndry ry Voary? Aa! Miangatra ianao ry fiainana! Miangatra e! Voary, voary. Tena efa ao anatin'io sahady ve ndry? Efa voatsindry ao ambanin'io vato be feno voninkazo io. Tena tsy zakako izao e. Aleoko manaraka anao ry Voary e. Voary e. Tsy te hiala eto aminao aho e. Tsy mino ny saiko hoe maty ve ianao? Ah, tsia. Voary a! Tadidiko foana ilay tendry hoe tsisy atakaloko anao ry Feno. Efa nanaovako voady teny ambonin'ny alitara ianao ka na inona hidona na inona hiantra dia anao mandrakizay aho. Ary ny fahafatesana no manasaraka antsika. Ah! Voary a! Tsy zakan'ny saiko izao e! Tsisy hahavita ny vitanao tamiko. Nanehoanao fitiavana feno aho na dia efa nampijaly anao tsy fidiny aza. Alaivo aho Voary a! Hiaraka aminao aho e! Tena i Feno ve io ao amin'ny fasan'i Voary io? Tena za daholo ny fototr'izao rehetra izao e! Tsy ampy fandinihana lalina dia nanimba fiainan'olona, nahafaty olona mihitsy aza. Tena tsy vitako intsony ny mbola hifanatri-tava amin'lah ry Feno a! Menatra tanteraka aho. Nefa tsy ataoko lavitra an'lah koa ny hialan'ny aiko amin'izay mba ho voavakin'lah ity taratasy ity. Mifona aho ry Tompo Andriamanitra ô! Tara loatra ny fahatongavan-tsaiko. Veloma ry tany aman-danitra. Oay! Fa inona izany feona basy izany e? Ary toa ohatran'ny misy olona anie etsy akaiky etsy e! Aleo hoe ho eny za! Oay! To, to, Njaka! Maty koa ilay ity! Fa inona daholo no dikan'izao e? Misy taratasy ity izany. Aleo hoe vakiako e! Tena mifona lesy aho fa izaho daholo no fototry ny fahavoazan'lah rehetra. Zany nampiala an'lah tamin'ny asan'lah. Dia za koa no nampisaraka an'lah sy Voary tamin'ny alalan'ny ody ratsy saingy Tsapako ankehitriny fa misy farany daholo ny ratsy atao rehetra na ho aiza na ho aiza. Fantatro ihany koa fa za no nampidi-kizo an'lah tamin'ny felana. Talohan'ny nandehanako taty dia nandalo tao aho saingy faty no hitako tao. Fantatro nefa fa mety nisy ady teo aminareo ka zay no nahatonga an'iny. Nefa Aza matahotra intsony ialahy fa tsy ialahy no higadra akory fa ny karatro no nalatsako tao anatin'ny tranon'i Felana. Amin'izay ny polisy tsy hieritreritra olona hafa intsony fa tsy maintsy hoe za. Izay rehetra izay lesy no mitamberina ato an-tsaiko ka tsy zakako intsony a! Naleoko nisafidy an'izao lalana izao. Mifona lesy a! Mamelà ahy, ary raha izay vatako aleo ho potipotika sy ho lanin'ny biby eo fa aza misahirana akory ialahy. Izay no mendrika ahy. Tara loatra lesy e, tena tara. Njaka. Andry Njaka. Andry lesy e. Hay ve izany no marina e? Diso aoriana loatra lesy ny fahatongavan-tsainantsika. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara nosoratan'i Landry Steven, nampitondrainy ny lohateny hoe Diso aoriana. Novelomin'i Salohy, Tovo, Joe ary Ianasoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. ny tantara eto amin'ny rta.